ampifariana ry avana malala no zontsika tafahoana toy zao iara iainy ten'andriamanitra maky zany ary rehefatra tsara koa mofinaino mianao ty aho sakafo-panao anao ho aminao reo zay olombo fidy araka falana rahateo zay an'andriamanitra ray amin'ny fanamasinany fanahy amin'ny fanarahana sy fahafazandrahan Jesosy Kristy ampitombona ho anareo ny fahasoavana sy ny fiadanana amen. Alakamisy 20 jona 2022 manjinatsika alo hevitra hoe manapaka amin'ny fahefan'ny tompo ndery havana idera sy ankalazan'andriamanitra isika endre tsara sady mahafinaritra raha mimpiralany miara-monina tahaka andililo tsara amin'ny loha zay mitsitsoroka amin'ny somotra dia ny somotra rony zay mampitsitsoroka amin'ny morotongotra akanjony tahaka ny ando any Hermona zay milatsaka amin'ny tendrombohitra ziona fa voadidiny Jehovah eo ny fitahiana dia fiainana mandrakizay amen. Luna
andeha hivavaka isika. R'Andriamanitra be famindram-po, sotranao zay fa ny fahasoavanao natozao anay, ka afaka mivelona amin'ny teninao, miaina, hamaky, andray sakafom-panazany koa, izay ny mampitombo ny finoanay anao. Mideranao zay tompony izany, mankalaza anarinao masina, mame voninahitra anao fa miendrika anao tokoa izany fa Andriamanitra masina ianao. Tompo, mpanotsy zay, mamindrafo aminay ary mamelany elokay. Finoa ny fahadisoanay, fenoy fananao masina zay, andraisinay ny teninao, ka hiasa mahery ety anatinay mantaranay an'i Jesosy Kristy. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpanavitra anay, naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ravana malala no finaina ho antsika amin'ity no ity dia hitanao amin'ny epistely nosoratan'i Paoly any Romanina. Romanina 7:12 ny 1:1 ka hatramin'ny 7 mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Aoka ny olona rehetra samy anaiky ny fahefana lehibe, fa tsy misy fahefana fa tsy izay avy amin'Andriamanitra, fa izay misy dia voaterin'Andriamanitra. Koa izay manohatra ny fahefana dia manohatra ny voaterin'Andriamanitra, ary izay manohatra dia azo fanameloana. Fa ny mpanapaka dia tsy mba tahotra ny manao tsara, fa ny manao ratsy ihany. Ary ny tsy atahotra ny fahefana va no tianao? Ataovy ary izay tsara, dia azo tera avy aminy ianao. Fa mpanompon'Andriamanitra izy hatsaranao. Fa raha ratsy kosa ny nataonao dia matahora, fa tsy entina foana tsy akory ny sabatra, fa mpanompon'Andriamanitra izy dia hampamaly handatsaka fahatezerana amin'izay manao ratsy. Koa tsy maintsy manaiky ny olona, nefa tsy noho ny fahatezerana ihany, fa noho ny fihetretana koa. Fa noho izany no andoavanareo vola etra, fa mpanompon'Andriamanitra mitandrina izany zavatra izany indrindra ireny. Mandoava amin'izy rehetra zay tokony ho azy avy, vola etra ho an'izay tokony andoava-ketra, fahatseranana ho amin'izay tokony andoavana fahatseranana, tahotra ho amin'izay tokony atahorana, aja ho amin'izay tokony ho atsaina. Amen. Ray masino, mba namasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao ny fiadanan'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Mofinaina vakina tamintsika teo Romanina 7:12 ka hatramin'ny 7. Soratan'i Paoly izany ry havana. Mampianatra ny kristianina hitondra tena mifanaraka amin'ny mampianatra Jesosy Kristy azy ireo. Eto dia manazava ny fahefana sy ny fandaminana eo amin'ny fiarahamonina izy. Noho ny fahefan'Andriamanitra dia ekeo ny fandaminam-piarahamonina. Izany ry havana. Ekeo ny fandaminam-piarahamonina 1:2 zany. Anisany nanahirana teo amin'ny fiainana kristianina ny fiheverany, fa miavaka noho ny hafa rehefa mandray an'i Jesosy ho tompo. Ary na tamin'ny andron'i Jesosy aza dia fandrika nanontaniana azy ny hoe andoha etra sa tsia ny mpino. Eto dia tsy mifanohatra amin'ny navalin'i Jesosy ny amin'ny Paoly, dia ny ankatoavana izay fandaminana sy fahefana misy eo amin'ny fiarahamonina. Ary tokony atao ao an-tsaina mandrakariva rahateo fa in'Andriamanitra sady fahefany ny manome na ny manala izay fahefana omen'ny olona iray. Ny anjarantsika dia ny mankatoa tahaka an'i Jesosy mpankatoa, fa tsy mpanohatra sanatria. Izao koa ry havana, noho ny fahefan'Andriamanitra dia izao manaovany tsara, manaovany tsara. Ny 1:7. Ny fahefana misy etỳ an-tany dia nataon'Andriamanitra hitondra fahatsarana sy firindrana eo amin'ny samy olona, ary hampanjakana ny filaminana sy fiadanana, satria izay ny toetran'ilay mpanome. Anisan'izay tokony hampiavaka tsara ny mpino eny amin'ny fiainana andavanandro, ny fahaizana makatahaka izay inono, mba tsy ho marina ny hoe mpino mitory fiadanana kanefa mamboly korontana. Isika mpino dia natao fianarana ho an'ny hafa amin'ny fahatsarana, ary mahatonga antsika anana fitoniana ihany koa izany noho ny tsara izay nafafy, koa fadio ny fanao ratsy rehetra. Saino izany ry havana, dia n'Andriamanitra ery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra ny mofinaina ny meno anay izay mampianatra anay mba hanaiky ny fandaminam-piarahamonina, hanaovana ny tsara mandrakariva. Tompo, vavaka anao izay ho an'ny asa fanomponana ny andrenao ny tsiraray ho amin'izany, mba efa be amin'ny asa ny entsonao, hanana faharetana sy fiaretana amin'izany, hahijoro vavolombelonao koa,
hanana fahazotoana amin'ny fotoana rehetra anehoana ny voninahitra ao satria tranonao ny tenanay Jesoa sy trano re marary miela ny vavakay tompo amperezo re manamanjo taony re maresokolona sahirana hitahinao ny fiazakazanay rehetra tahio ny firenenay ny vavakay dia teo aminaran'i Jesosy Kristy mpanavitra sy mpamonjy anay nampiandrana ny vavaka manao hoe ranay eo izay ny an-danitra ho masina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra mehony anio izy anona sahaza ao anay ary mamela ny elokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana riavana ny rizodrana totranao aminaran'i Jesosy Kristy ho aminareo ne ny fiadanana ary fitiavana mba miflora avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy tompo ny fahasoavana ny ho aminao rehetra izay tian'i Jesosy Kristy tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety levina amen. Dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina amen.